Nasesy doza. Nosoratan'i I I Mika na Rabetsy. Hovelomin'i Anjariliva. Lanto. Salohy. Miaraka amin'i Arliva. Le Mec. Ary Tahiana Nantenaina. Roland Ramanantsoa no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Ary nga moa tsy mianatra ialahy io ry Manda a? Toa tsy miraika mihitsy nefa efa minendry ora sasany ange izao e! Tena ohatran'ny kamo aho ry bavy fa matière tsy tiako ny mandeha ao ka. Fa angaha misy an'izany koa izy ity e! Kamo dia tsy mandeha mianatra? Ary ndry miteny io ka. EPS am sivy any amin'ny stade izay anio. Hay moa hum. Mandeha any ialahy mianatra fa tsy eo dia mitady hirika tsy ianarana eo ka. Tsy mahavita rangaha ny bandy e. Dray. Sady androany misy pro milay be miaraka amin'ny akamako. Tena niova mihitsy ialahy io vao maty neny a. Tadidio fa lehilahy ange ialahy io e, hamelom-bady. Sa tsy hanambady fa hijanona jiolahimboto eto an-tanàna fotsiny? Ndry rangaha aza be tatasiaka eo ka. Velona foana izany rehefa tonga eo. Dia ho velomina amin'ny vovoka ny zanak'olona? Mba miteny ihany aho aloha fa tsy te hanan-dratsy e. Zokin'ny lahy ange aho no miteny e. Solon'i Neny efa tsy eo tsony. Aa ka! Zay aloha fa hiala ny bandy fa ny an-dry koa efa ho lavo ty ka! Hay! Ataovy ary fa mbola nenenan'lahy io tsy firarahiana fianarana io a! Ndry menara tsara dia mba hianteheran'ny bandy rahatrizay e! Zay fa lasa a! Ataoko ahoana re iny zandriko iny e! Tena lasa maditra tsy azo tenenina intsony mihitsy izy vao maty Neny. Dada moa ity hatramin'izao tsy fantatray. Vao telo taona monja hono no nandao anay telo mianaka Dada. Manda kosa vao zaza menavava. Honjohonjonay mianadahy samirery ny fiainana. Miompy sy mamboly ny fivelomanay. Miampy izay karama keliko manampy an'i Rasazy Niry any amin'ny hopitaly. Hum, aleo aloha hiomana fa sao tara eto ka. Hay efa naka température sy tension tatsy ambadika? Hum, tsara. Jereo ary moa ny akanjon-dry maloto velona. Sûr aho fa na ny sakafo andrahoina koa aza izao tsy diovina tsara ko aiza moa no tsy harary kibo e! Aleo fa soratako ny fanafody sy ny vidiny an! Ndraso. Dia ato amiko ihany no mividy an'ity an! Ty ary. 50 ariary ireo fanafody roa ireo. Raha tsy mahavidy fanafody dia ndao mivoaka fa mbola betsaka ny marary ho raisiko. Ody ô! Ody Rasazy a! F'inona ny ndry e? Tsy hitan'ny voamasondry ve fa mbola mandray olona aho e? Tsy mahalala fomba. Azafady Rasazy fa. Fa misy inona? An, zay fa mahazo mandeha ianao ramatoa kely a! Rehefa misy vola dia tongava mividy fanafody. Tena mba kizitim-belona koa ity Rasazy Niry ity ka! Eh, dia inona ny an-dry ry Antsara? Mbola mainka handray olona manaraka aho fa misy inona? Tsy izany Rasazy fa misy vehivavy bevoka be efa ho teraka ao ka sao dia tokony mba ho raisinao aloha e! Fa efa nitondra vola hiterahana ve aloha izany sa hoe tonga amin'ny tanam-polo? Ny vadiny nanatitra azy teo fa mba raiso hono aloha fa mbola hitady vola izy. Dray-dray-dray-dray-dray-dray-dray! Tsy lasa izany a! Aleo aloha ho ao raha izany. Ampandrosoy ny manaraka. Dia mivoaha amin'izay ndry fa tsisy andraisako marary hafa e! Tena efa mitaraina be nge le vehivavy ao Rasazy e! Ka na ho faty ao aza tsy rarahako e! Môlamôla ery nanao azoko rehefa hiteraka vao hoe mbola hitady vola, mbola hitady vola. Tokony tsy miteraka rehefa tsy manam-bola! Aza atao an'izany kosa izy Rasazy Niry a! Dia ho avela ho faty eo izany io olona io? Mba raiso re izy fa omeko ny volanao e! Mba miangavy e! Manambola zao dia zao zany ndry io an? Ka. Ka inona e? Mivoaha hoa ndry fa aza manadala ahy eto. Ao ary re fa tsy handray karama amin'ny faran'ny volana fa mba raiso izy e! Hay! Tonga dia asaivo mandroso atsy an'efitra atsy ary izy raha izany fa tamy aho. Tena tsy mba misy fo mangoraka mihitsy ity rasazy ity a! Nefa mba vehivavy ihany. Dia tena sahany namela an'ilay vehivavy ho teraka ao raha tsy nifanaraka taminy aho. Hopitalim-bahoaka ve ity dia izany ny zava-misy? Hatramin'ny nialan'ny dokotera faly teto dia nalaza ratsy mihitsy ity hopitaly ity. Tsisy afa-tsy Rasazy Niry ihany moa no ato dia manao izay tiany atao izy. Ny mponina efa mba manao fitarainana ihany mba tokony handefasana dokotera aty fa hatramin'izao tsisy valiny. Aty koa moa ambanivohitra rahateo e. Ah, ody ry bavy e! O ry bavy a! Voay fa mangatsiaka ny bandy e! O ry bavy a! Mba moramora re ry Manda fa ho simba eo angaha io varavarana io e! Voay ahy e! Ah! Bandy mangatsiaka nefa nareo ela be. Sa mbola maninona koa nareo e an? Sa mampiditra bandy ato? Aleo aloha savaina mihitsy ny trano rangaha. Ah, fa elah ve adala e? Tsy maintsy misava sao misy Dia bandy iza koa ny ampidiriko ato? e. Iza no mahalala raha mampiditra bandy ato nareo? Sady nanomboka oviana koa moa ialahy io no mamo ohatr'izao e? Manomboka izao aho misotro. F'inona mihitsy ary ny mahazo an'lah ty e? An? Mahazo ahoana moa izany fa tsy azoko ry bavy a? Ka zao mamo ohatry ny alika izao ka! Tandremo kely le vava a! Alika ahoana a? Ka hita avy izany ko! Efa izao ve ny fiainantsika dia mbola manao hadalana ihany lahy e? Ka zao fiainantsika izao mihitsy no tsy mety amiko e, tsy mety. An, dia toaka izany no vahaolana? Aleo mibandy an'ala vaza be moral io ry a! Dia miteny aho zay. Ary aiza indray aloha ny sakafoko fa tena noana be aho an! Nitsaky tany koa foza orana ve mba tsy. Io ny fonosiko ambony latabatra io e! Aiza e! Hoay de ty! Ravim-boatavo ve ny laoka le tss! Iza koa nihinana an'io? Fa nga tsy mba misy tsaratsara noho izany mihitsy eny an-tsena eny ry bavy a! Ohatra hoe mba hen'omby. Aiza ary nahitako vola hividianana hena ry Manda? Aza mitapitapy eo a! Mbola tsy hisy laoka azy atsy ho atsy. Fa nga moa nareo tsy miasa amin'ny hopitalim-bahoaka e hein? Fa elah moa zany mieritreritra fa mandre ohatrinona a? Tsy zara aza mba misy vary sy laoka dia ampy? Elah tokony hanampy ahy ary ty jereo. Mampitampina vao miditry ny trano. Tsy hinana an'io aho fa aleo tonga dia atoroko ny bandy ka. Rahampitso indray mahita azy e. Mandehana mihitsy matory fa sady mahasorena ka. Mandrosoa manaraka ô! Manao ahoana ianao Rasazy? Ah, Président Razafy marina! Elaela izy izany a! Manao tsy dia metimety angaha izy izany? Inona no azoko atao anao? Aa, salama ka! Hay kosa! Fa mba saika hiresaka aminao ny anton-diako. Aa, ka raha hiresaka fotsiny ianao izao dia tsy mety fa mbola mainka handray marary ako. Tena miala tsiny. Ka tena resaka tsy azo iandrasana intsony le izy ko. Ka hoento ary ny resakao fa araka ilay nolazaiko anao teo dia miandry ahy ny marary e! Tena hoe ny marary ve no mamaika anao Rasaziniry sa le vola hiditra am paosinao? Tsy azoko. Zany e! Tena tsy azonao ve sa odinao tsy azo ka? Raha resaka tsisy lohany tsisy vodiny ohatran'izany no ataonao amiko eto Président dia aleo mihitsy aloha ianao mivoaka fa tsy manam-potoana amin'izany aho. Ka zao ary e! Efa betsaka izay fitarainan'ny mponina ny momba anao izay ka zay no tena anton-diako. Fitarainana momba ny inona moa izany fa tsy mazava amiko? Ka ny falambakanao ny marary mila fitsaboana atao aminao ka! Miampy ny filalaovanao ny ain'ny marary. Ah! Humm! Misy marary efa ho faty tonga eto aminao ka tsy raisinao raha tsy manam-bola. Fa angaha moa tsy mpampivelona no asanao? Toa mifanohatra amin'izany nefa ny zava-misy a! Ka rehefa tsy manam-bola hitsaboana tena tokony tsy maka aty izany e! Sao mba tsy rariny izany e! Rariny tokoa izany ka! Ny marary an mila fanafody vao sitrana fa tsy hoe sitrana fotsiny amin'izao. Ekeko izany, fa na izany aza dia ampitomboina avo roa heny, avo telo heny amin'ny vidiny normal ve ny vidin'ny fanafody? Fa nga moa izany ireo fanafody ireo tonga ho azy eto ka! Mbola hafarana ange ireo président e! Mino kosa angamba fa andraikitry ny fitondram-panjakana ny amin'izany a! Ary karamaina koa ianao no eto ka aza manao ohatran'izany fa aina ilay resaka eto. Aa, efa mazava izay fa afaka mandeha amin'izay ianao fa miandry ahy ireo marary ireo e! Toa tsy rarahianao mihitsy ange izy izany e! Tsy tsaroanao angaha ilay tovovavy bevoka be efa ho teraka maty tato aminao iny? Voalaza fa maty noho ny tsy firaharahianao azy izy fa tsy maty teo am-piterahana araka ny filazanao. Tara loatra ny fandraisanao azy ka zany no nitarika ny fahafatesany. Hum. Zavatra efa lasa re zany Président a! Ary efa nolazaiko ihany koa fa maty teo am-piterahana izy dia zay. Zao a! Raha mitohy ny fitarainana azoko a! Dia tsy maintsy hampiakatra any amin'ny foibe ihany aho ka anjaranao sisa ny mieritreritra. Bavy a! Ô ry Bavy a! Ahoana ry Manda? Misy inona? Mba omeo vola kely any amin-dry any aloha fa mba misy dia andehananay sy ny bandy akama nefa ny bandy tsy alehany mihitsy e! Fa manda ve adala e! Eo moa rangaha. Aiza ary nahitako vola omena an'lah eo? Mba eo moa e! Efa mahamenatra mihitsy nge le miaraka amin'ny bandy akama nefa za tsy mba misy atokona mihitsy rehefa tonga ny revy e! Tsy manana aho ah! Ny sakafo ato an-trano aza efa mila tsy ho hita. Nen'lah revy manahirana an'lah. Rehefa mianatra dia mijanona ato an-trano e! Amin'ity andro sabotsy ity ve? Tsy lasa kosa izany ry bavy a! Ka raha izany ary dia mandehana amin'izao any e! Za aloha ry Manda dia miteny tsara fa ho fatin'io toaka io elah fa ataovy tsara! Raha sanatria marary amin'izao elah aiza no ahitana vola hitsaboana an'lah ka? Nga moa ndry tsy mpiasa ao amin'ny fahasalamana ka! Mora mirao tsara e! Zay aloha fa handeha amin'izay aho. Hum, fa ho aiza moa izany ry io? Hiasa fa ho aiza indray ary e! Dia ahoana izany ny sakafo atoandro eto? Mbola misy ambiny le vary nentiko omaly dia andrahoy. Hay, dia ahoana ny laoka? Fa manta ve zazakely e! Mandehana mitsongo anana ao ambadiky ny trano ao. Dia ity misy arivo ariary ataovy menaka sy voatabia ary tongolo. Zay fa lasa a! Tsy lety e! Maitsy mihitsy ve rangaha ny tsinain'le bandy amin'ity anana isan'andro ity? Tssy! Aleo rangaha atao soraha ity vola ity dia hamonjy an-dry lerony aho. Tssy! Amin'izay mba hoe miantoka soraha aloha izany. Mety izany rangaha. Ndao handeha. Hay ndry, soa ihany ndry fa tonga fa efa saika tsy nahatratra teto ndry a! Fa misy inona Rasazinery? Misy dia tsy maintsy alehako izay eny amin'ny ville eny ka mba teneno ankizy izay marary milahatra ao fa tsy ho eo aho dia miverena hoe rahampitso a! Fa ahoana koa izany e? Be dia be nge ny olona milahatra ao e! F'ndry ve tsy mahazo teny gasy e! Efa hoe tsy ho eo aho za fa misy dia alehako. Dia ataoko ahoana re Rasazy ny hiteny amin'ireo marary ireo hoe tsy ho eo ianao fa mandehana mody dia rahampitso miverina? Fa hiteny an'izany koa ve dia tsy ho vitan-dry e! Hein! Tadidio fa mbola za nge no manan-karama an-dry e! Dia izay lazaiko tanterahana. Sao mba efa tsy rariny intsony ny fanaovanao tsinontsinona marary tompoko. Mahatonga ireo mankaty amin'ny hopitaly dia mila fitsaboana e! Ary fantatrao tsara fa enao irery no mpitsabo ato. Tsy averako izany ka! Izay zavatra asaiko ataon-dry atao. Tena miala tsiny aho tompoko fa tsy ho sahanao an'izany aho ka! Aleo ianao ihany no milaza amin-dry zareo raha izany. Izaho mampiasa an-dry indray izany ny irahan-dry? Hum! Tadidio fa mikarama hoa ndry no ato. Ka na mikarama aminao aza izaho tsy ho vitako izany e! Hay! Ty ndry izany ilay horoahako? Tena aleoko miala amin'ny asa Rasasy fa tena tsy vitako ah! Marina e! Ary tena mafy loha be ty sipa ity izany ah! Raha roahana anefa izy dia iza indray moa izany no hanampy ahy ato? Izy nefa tena ilaiko. Aleo rangaha fa za no hiteny an'izay marary mbola milahatra ao ah! Tsisy iraharahiako an'izany. Miala tsiny re ray olona fa tsy afaka mandray intsony aloha fa mbola misy dia maika tsy maintsy andehanako a! Mahazo mody nareo dia rahampitso miverina. Azafady nge Rasaziniry e! Fa mbola inona foana nendry e? Tsy izany hoa fa mba misy zavatra ingaviako anao. Inona indray izany? Raha vola aloha dia tsy manana aho a! Sady efa nifanaraka tsika tamin'ny farany iny fa tsy mandray karama ndry ny faran'ny volana. Eny e, efa nifanaraka tokoa tsika fa mba vonjeo aloha aho Rasazy fa tena tsy misy sakafo mihitsy nge izay dahy e! Dray-dray-dray-dray-dray-dray-dray! Tena miala tsiny amin-dry aho ry Antsara a, fa tena tsy manana omena an-dry mihitsy. Eo moa Rasazy a! Solokony ianao rehefa mampaka-bokatra amin'ny herinandro izay. Fa kiala kely ity ve tsy mahazo teny gasy e! Efa hoe tsy misy. Aa! Zay fa lasa aho fa mbola maika aho e! Eny ary e! Mazotoa ianao! Dia tena tsy mba manana omena tokoa ve Rasasiniry sa tena tsy te hampindrana? Dia aiza re ihany hahita sakafonay e? Sa hanatona an'i Président Razafy? Ody e! Ody Monsieur Président a! Mandrosoa tompoko ô! Misaotra. Hay Rasazy. Ie, izaho ihany ka. Manao ahoana ianao? Salama tsara fa ianao no manao ahoana Président? Salama tsara ka. Mipetrapetraha ary aloha e. Misaotra indrindra. Vaovao maresaka Rasazy. Tsy dia misy ambara re e. Aiza koa dia hoe tsy misy ambara e. Sa mba samy ianao nandalo tato amin'ny biraoko? Mino kosa aho fa misy vaovao a! Eny e, tsy izany fa izao re no anton-diako Président a! Mihaino anao aho. Ka vao nahazo tany izay aho mantsy. Dia mikasa ny hanamboatra trano ka mba mila fahazahoan-dalana avy aminareo fanjakana ko. Aty moa somary ambanivohitra ihany ka enao irery no mba solontenam-panjakana aty. Dia izay no antony nanatonako anao. Hay ve! Vaovao tsara kosa izany ko! Ie! Fa efa milamina tsara ary ve aloha ny taratasy rehetra momba an'ilay tany e? Milamina tsara daholo ka! Andraso, andraso ange e! Reto, efa reto nentiko aty ireto ilay izy. Ao ary hoe mba zahako maso kely e! Ty ary tompoko. Aiza ary hoe? Hum. Ie, milamina ireto ka. Fa tandrify aiza moa izany io tany io Rasazy? Io tany malalaka somary miala kelin'ny fivarotan-dRazay etsy atsimo io e! Hay tokoa moa! Tsara toerana kosa eo raha eo no andrenana tranoko. Ka zay mihitsy nge ho ahy e! Ie. Eh, ka zao ary e! Eny, Président. Asaiko ampanaterin'ny ankizy eny amin'ny hopitalim-bahoaka eny rapitso. Fa angaha tsy vita zo le izy Président a! Tsy izany fa somary mbola maromaro asa kely aho e! Aza matahotra ianao fa rapitso asaiko aterina any aminao. Ahoana koa ary izany fiasanareo izany? Tena ilaiko maika ange izany e! Oh Rasazy a! Rahampitso ve dia tsy andrinao e? Eny indray ary ko! Zay fa hangata-dalana angamba aho Président fa somary mbola maimaika ihany ko! Fa hono hoa aloha e? Ie, mihaino anao aho. Mba manahoana ny fizotry ny asanao ao amin'ny hopitaly ao? Ahoana ahoana moa izay Président fa tsy azoko? Ka ny fandraisanao ny marary no tiako anontaniana e! Haiko re ny asako Président a! Mandeha tsara raha izay no tianao ho fantarina? Hay, tsara kosa izany. Ie, izany mihitsy. Eny ary fa mahazo mandeha ianao dia mirary soa ary mahavità be e! Misaotra re Président a! Dia miandry an'izay taratasy izay izany aho rahampitso an! Tena mba ela koa rangahy izy izany ka! Efa tamin'ny enina maraina ve no asaina tonga dia izao efa amin'ny folo maraina mbola tsy miainga ihany. Tena manahirana mihitsy itony taksiborosy itony indraindray. Fa mbola tsy miainga ihany ve sôfera a? Mbola miandry feno e! Marina tsy ho tratra alina vao tonga any Analatery. Analatery tokoa moa ilay anaran'ilay toerana hanendrena ahy? Atao ahoana fa tsy maintsy manolo-tena. Voalaza mantsy fa tsy misy dokotera hono any amin'io toerana io fa toa hoe Rasazy no miandraikitra ny fitsaboana any. Ah! Izay kosa fa efa mamelona fiara ingahy sôfera. Tena alina ity ialahy ry Vonjy vao tonga aty amin'ilay toerana. Toerana izay mbola tsy nalehan'lah akory. Dia ahoana? Na ny sefo fokontany Ivatanana ary ve tsy efa mahatory? Ny andro ity efa ny folo alina. Soa ihany koa moa fa mazava volana dia mba hita ny lalana. Izany hoe io tanàna tazako io izany dia Analatery. Ary mba mora hita ihany izy izany. Za efa nitaitaina hoe raha sanatria very aty moa izany dia mba ahoana? Tsy ho loza. Dia aiza ny hatory sy hivantana? Tsisy olona hanontaniana akory. Nefa ny biraom-pokontany tsy mbola hitako. Iza koa moa no olona ho hitako amin'ity andro efa amin'ny folo alina? Iza koa moa no olona ho hitako amin'ity andro efa amin'ny folo sasany alina? Ary mba tranon'iza koa ary ity tsara be eto amoron-dalana ity? Sady mbola vao vita vao haingana ange izany raha ny fijeriko azy e! Eh! Manahoana ianao tompoko? Ah! Andriamanitra ô! Fa iza koa izany? Toa taitra be ianao ramose kely. Fa iza koa ary ity tovovavy ity? Sady toa manao akanjo mandry ange izy izany e! Tsy azoko. Dia nipoitra avy aiza? Fa toa variana be ianao mandinika ahy e! Eo ô! Vonjy moa raha tsy diso aho? Fa. Fa ahoana koa no nahalalanao ny anarako ry tovovavy? Fa tsy ianao moa ilay dokotera Vonjy voatendry hiasa aty aminay e! Aza gaga fa efa fantatro tamin'ny président ny vaovao e! Izany ve? Misaotra anao sahady aho fa tena hoe vonjinay tokoa ianao. Ary ianao izany tonga hitsena ahy sa hoe ahoana? Ary avy aiza koa no nipoiranao vetivety teo? Ka ato ange ny tranoko e! Tazako avy lavitra ianao dia nidina aho hitsena anao fa haiko hoe mbola vahiny. Izany? Ah, misaotra indrindra ary e! Fa iza aloha ny anaranao? Rindra ny anarako. Rindra? Ie. Faly mahafantatra an'i Rindra aho. Mademoiselle mahafatifaty kely. Hay! Ianao koa dia be filaza eo. Zay aloha fa avelako ianao fa sao taitra ao ny zanako e. Ah! Hitanao ry sampanana mivily ankavia ry e? Ah! Mandroso aloha kely ao ianao an, dia mahita sainam-pirenena, dia io ny biraom-pokontany. Ah! Dia trano fotsifotsy eo akaikiny io ny tranon'ny Président Razafy. Ah! Zay fa mandra-peo ny vonjy. Ah! Azafady hoe. Aiza ho aiza tsara hoe izany sampanana izany fa ohatran'ny tsy tazako tsara. Ohatry fa lasa aiza vetivety teo ilay tovovavy. Toa vao niherika aho dia tsy tazako intsony. Humm, tena hafahafa. Sa efa niditra ao aminy? Nefa toa tsy maheno varavarana nisokatra akory aho. Tena hafahafa ity. Sao mba tsy olona akory ary iny? Hum. Aleo aloha manaraka an'ilay lalana notondroiny teo e. Ny alina ity efa hisasaka. Ny tenako koa vizana rahateo. Tena mbola mamerina ny fialantsiny indrindra re Président a! Voakotabako alina be ianao. Tsisy tsiny re zany dokotera a! Ka ahoana? Natory tsara alina? Eh! Tena nahazo tory tsara ka! Tsara izany. Ka ao ary e! Tonga dia ataovy ny sakafo maraina. Ah! Fa angaha efa nisakafo ianao? Ah! Tena ialana tsiny fa mbola natory be se ka tsy notairiko mihitsy aloha ko. Ao ataovy re fa efa teo aho e! Za ary ange efa avy nanome vilon'omby e! Hay ve? Ehe, ka efa fito maraina kosa ange zao e! Zay tokoa no mampiavaka ny aty ambanivohitra ko! Tena mahavita mifoha maraina ny olona. Tsy hita moa fa zay le fiainana aty ambany ravinkazo ko! Ary hono tokoa Président? Ie, mihaino anao aho. Ao amin'io hopitaly io marina ve hoa tsy mbola nisy dokotera mihitsy? Efa nisy nifandimby ihany teo fa toa tsy naharitra ko. Fa ahoana Président? Dia tena tsy haiko mihitsy aloha ry se fa ny henoko dia hoe tsy tamana fotsiny hono ry zareo e! Moa koa le rasazy ao somary misimisy toetra izay ihany. Tsy azoko. Fa maninona le rasazy? Humm. Tsy dia te hitantara zavatra be dia be aho leroa fa hiara-hiasa ao nareo dia ao ianao mahita anazy e! Mba lalina koa izany. Ary iza aloha no nitsena an'i se tamin'ny alina e? Tena mahatoky an'i se ka! An? Tsy efa misasakalina ve se iny tonga iny? Ee, fa hum, tsy nisy nitsena aho. Ka ahoana no nahitan'i se an'ity tranoko ity sy ny lalana? Efa nazavazavaina ahy ihany aloha ny lalana nankaty e! Fa nisy tovovavy izay hitako kisendrasendra tetsy amin'io trano lehibe io. Trano lehibe aiza izany ry se ty? Le trano mavomavo etsy amoron-dalana. Tovovavy? Amin'iny andro alina be iny ve? Ee. Ka na za koa aza ange gaga e! Ka raha izany dia Rasaziniry ange no nanoro an'i se an'ity raha izany e! Hay ve iny le hoe Rasaziniry e! Fa toa tsy izany Niry izany anefa ny anaran'ilay tovovavy tamin'ny alina. Iza moa? Ah, toa hoe Rindra. Sa ve mba nampiresaka ahy fotsiny izy fa tsy izany akory ny tena anarany? Ary toa lasa saina be se izany? Ah, tsy izany fa misy zavatra tsaroako fotsiny. Hay, ka averako ary aloha se fa ndeha hamono birao aho fa efa lera izao e! Hay, marina tokoa izany. Na za io koa aza ange tokony efa hiomana hamonjy any amin'ny hopitaly e! Maninona moa raha mba maka aina kely aloha anio e! Tsy mbola vizana ve e? Eh eh! Angaha ny asanay tony azo atao an'izany e! Mino aho fa efa mety betsaka ihany koa izao ny marary mila any. Ka raha izany ary dia miomany se dia asaiko misy ankizy manoro an'se ny hopitaly e! Fa nga mbola lavitra eto moa ny hopitaly? Aa ka, atsy avaratra atsy. Aa. Zay fa rahariva zany e, dia mazotoa ianao. Eny ary Prezida, ianao koa. ary no mbola tsy tonga foana Rasazy nefa ny andro ity efa amin'ny valo sasany e! Ny olona marary reto efa milahatra be. Za koa ho tara eto ihany. Tena raha misy marary efa ho faty amin'izao dia tena maty ho azy mihitsy raha izy no endrasana ka. Humm. Mampalahelo ihany ny mahazo aty ambanivohitra aty. Manahoana mademoiselle? Ah, ouais. Ay, eh, azafady, to, toa taitra be ianao? Ka misy zavatra nampiasa saina kely ahy nefa ianao tonga tampoka tsy hitako akory ko. Azafady ary e. Ah, tsisy faty ka. F'inona no azoko anampiana anao izay? Sa mitady an'i Rasazy? Ah, ny marimarina kokoa. Fa misy inona e? Eny e, mitady azy aho ka. Oay, azafady nge ramose e. Ahoana izay? Misy marary lanjain'iny tovolahy iny. Fa naninona izy io ry reto a? Totorana? Fa nisy inona? Io ary le nolazaiko. Dia atao ahoana ity nefa rasazy ity mbola tsy hita ihany hatramin'izao. Tonga dia ampandrosoy atsy an'efitra atsy izy ry zareo fa hiantso an'i Rasazy vetivety aho. Ok izao mademoiselle, aleo fa tsaboiko izy. Fa angaha ianao mpitsabo? Rehefa avy eo hazavaiko anao fa aleo aloha vonjena ity olona ity. Eny ary e! Dia inona ny azoko hanampiana anao tompoko? Ah, mba hoentiko ela aty anie io kitapoko io azafady e! Ka efa nanao ahoana ilay marary tao ry iza moa azafady raha tsy mahadiso? Antsoy fotsiny aho hoe Vonjy, tsy maninona izany. Ary ianao moa mba iza raha tsy mahadiso? Riantsara tompoko. Riantsara? Ah, tsara anarana ianao izany ry mademoiselle Riantsara a! Aiza koa fa ianao koa izany dia be filaza a! Fa raha tsy mahadiso, iza marina moa izany ianao tompoko? Toa tazako misy fitaovam-pitsaboana mantsy tao anatin'ny kitaponao a! Hay ve! Fa ianao angaha mpitsabo? Izy daholo ve izany fanontaniana izany ry Riantsara? Azafady ary tompoko, mba hetaheta te hahafantatra fotsiny ny ahy. Aa, tsisy tsiny izany ka. Ka inona amin'ilay fanontanianao teo ary aloha no tianao valiako mialoha e? Izay azonao valiana ka. Hay o! Araka ilay efa fantatrao moa izany dia Vonjy no anarako e. Mpitsabo aho. Ka vao nahavita fianarana mpitsabo aho roa taona lasa izay. Dia izao voatendry hiasa aty aminareo aty izao. Izany ve? Ie. Tena tsara be izany tompoko. Ela ny ela fa nahazo mpitsabo ihany Analatery. Dia mirary soa anao sady ny tenako hahatanteraka ny adidy aman'andraikitra izay antsorohanao. Tena feno fahendrena ity tovovavy ity izany. Toa henoko mipaka aty amiko aty mihitsy ny firariantsoa ataony. Sady amin'izay tena feno tovovavy tsara tarehy kay ety ambany ravinkazo aty. Ilay tamin'ny alina izao dia izao indray ity indray. Fa tena kanto tokoa aloha ny endriny raha mitaha amin'ilay tovovavy hitako alina. Saingy teny amin'ny fitafiny ihany no maha zanaka tantsaha azy. Fa toa dinihanao fotsiny aho tompoko sady mimehy ianao. Fa angaha misy tsy mety ny paoziko? Aa, tsy izany velively kosa ka. K'inona fotsiny ary no mampimehy anao mandinika anah eo e? Tena tezitra izy. Le hatsarany nefa no mampitsiky ahy. Aa, tsy hoe nimehy aho fa mitsiky ka. Toa ohatran'ny mahita ny anabaviko aho mahita ny endrikao dia mba mitsiky. Hay moa! Avelako ary aloha ianao fa tara aho e! Zay fa mazotoa Dokotera Vonjy. Ndao ary e! Ie. Azafady hoe ramose? A? Fa iza moa ianao no mahasahy mipetraka eo amin'io biraoko io? What? Tovovavy iza koa ary ity mifatrafatra be ity? Ianao ange izany anontaniako izany ramose e! Toa ilaozanao mivandravandra ahy eo fotsiny! Iza hoa ianao? Manahoana ianao mademoiselle kely? Manahoana? Ny fiarahabana kosa ve tsy misy ry mademoiselle dia efa fanontaniana be dia be izany sahady no tianao valiako a! Manadrohadro ahy ve ianao izany e? Aa! Tsy fantatrao nga za? Raha azoko tsara izany dia ity tovovavy ity ilay rasazy mampikaikaika ny mponina aty. Hein! Tena izy mihitsy ity raha izao fomba firesany amiko izao. Mainka hiasa aho ramose fa raha tsy misy anton-dianao a, dia ndao mihitsy aloha ianao mivoaka. Manome fahasorenana vao maraina. Hivoaka tokoa raha valianao ny fanontaniako sy ny resaka ataoko aminao eto. Ka tsy izany no avy dia lazainao fa izaho fotsiny no adalainao etoko. Ary mba ianao eo amin'ny biraoko eo hipetrahako fa iry amin'ry seza iry no tokony hipetrahan'ny olona mitady ahy. Eny ary e. Azafady indrindra mademoiselle. Iza moa raha tsy mahadiso? Rasaziniry. Ah! Ka hoento ary ny resakao dia ataovy maimaika fa miandry ahy ireo marary eo ivelany eo ireo e! Tena tsy nandiso ahy mihitsy ny eritreritro fa ity le Rasaziniry. Président nilaza fa mety le Rasaziniry no nanoro ahy ny tranony. Nefa hum! Toa tsy misy ifandraisany tamin'ilay tovovavy hitako indray alina ry ity izy. Ka zao re, ny fanontaniako voalohany dia hoe amin'ny firy moa ny fidirana no izao ianao vao miditra ny biraonao? Tsy azoko. Fa amin'ny firy ahoana? Dia iza koa ianao no hanan-jo hiditra amin'izany? Ho fantatrao tokoa fa aza taitra ianao Rasazy, Rasazy Nirina moa? Raha ny tokony ho izy dia amin'ny fito ianao no tokony efa handray olona. Izao anefa efa amin'ny sivy maraina vao miditra amin'ny birao ianao. K'inona anefa ny idiran'ilay rangahy ity amin'izany e? An? Tsy rangahy ity ka! Dokotera Vonjy. An? Iza hoe azafady? Mino aho fa mbola mahare tsara ny sofinao Rasazy a! Dokotera Vonjy ho'a. Ary izaho no lehibe anao manomboka anio. Betsaka ny fitarainan'ny mponina tonga any amin'ny minisitera ny amin'ny fomba fiasanao sy ny sisa izay tsy ho lazaiko intsony ka izany no mahatonga ny minisitera hanendry ahy aty. Hita ihany koa fa tsy misy mpitsabo aty fa ianao irery no afaka mitsabo aty ka izany no antony hanararaotanao ny madinika. Be dia be izay zavatra henoko momba anao izay a! Na tamin'ny mpiara-miasa aminao izany, na tamin'ny sefo fokontany, eny na tamin'ireo marary noraisiko rehetra teo ireo ary. Ka zao, raha tianao handeha an-tsakany sy an-davany ny fiaraha-miasantsika eto, dia atsaharo izay rehetra tsy mety nataonao. Mino aho fa mazava aminao ny tiako hahatongavana Rasaziniry a! Tena afa-baraka marina. Ty lozako. Zatra lalan-dririnina ndry ry Kalanery. Rasaziniry? Fa inona no mahalasa saina anao? Aa, tsisy niniana tompoko. Mino aho hoa fa azonao ny tiako holazaina. Eny tompoko. Ka raiso ary ny asanao fa andamina kely aho. Tsy te hahita anao ho tara intsony aho manomboka izao a! Ary aiza ny lakile an'ny trano fitahirizam-panafody? Eo mihantona ao aoriananao io dokotera. Hay. Izay fa lasa a! Ndao ary e! Tena baraka tsisy ohatr'izany marina. Amin'io fantany amin'ny antsipiriany daholo ny fomba fiasako tato hatramin'izay. Tsy izany hoe tonga any amin'ny foibe mihitsy izany ny resaka. Loza! Ss! Tsy rarahako rangahy izany a! Soa ihany koa aloha fa efa nahavidy tany sy nahatsangana trano vao tonga io dokotera io e! Raha tsy izany nanahirana! Fa na izany aza aloha, ny afera madinidinika tsy maintsy mitohy fa tsisy hadalain'io dokotera Vonjy io izany eo! Iza koa no tediaviny hitrongy vao homana eo? Azafady! Tena mankaleo mihitsy ilay miara-miasa amin'ilay hoe Vonjy ka! Tsy hisiako foana mihitsy fa tena crâne be lery. Tena ho simba aty ambany ravinkazo aty no avy-ndry ry Niry fa mila mitady fika. Mbola misy ambiny ve moa le toaka nentiko avy any amin'ny ville iny? Tena mila manala azy kely hanesorana an'izany fahasorenana izany fa. Tena mba rava loko ange iny androany iny izany e! Bandy ve mbola tsy mamo akory dia efa hoe tapitra hono ny revy. Tssy! Inona moa izany fa mody izany ko! Ry! Ary iza koa io sipa tsy mahazaka poketra eo alohako io? Oay sady ohatran'ny forme be izy izany jerena avy ety aoriana. Aleo enjehako ka. Salut enao ry mademoiselle tsara face derrière. Oay! F'iza koa izany? Azafady akia, za ihany e! Fa iza koa ianao? Ianao ary mbola tsy hitako akory. Salut aloha ndry e! Mauvaise journée nga no tsy zaka hatramin'ity poketra e! Hein? Ao entiko raha tsy zaka e! Mbay hariva vao daky ao a! Olona nendaka ve tony dia mbola hiarahaba? Vendrana tsy. Ataoko inona koa ary izay volanao sy ny poketranao e! Enao zao le mahafinaritra ahy eto. Fa manadala ary ve ity tovolahy ity izany e? Izy kosa aloha tsy ratsy an! Fa iza aloha ny anaran-dry e? Niry ny anarako. Hay! Hay ianao ilay hoe Rasazy Niry? An? Mbola tanora kely kosa ko. Fa taiza koa no nahafantaran'lah an'izany? Otri. Iza no tsy mahalala anao raha eto Analatery e? Fa za rery zany zao no vao nahita anao. Zany ve? Ka ahoana e? Inona ny vaovao Rasazy? Manahoana ny asa ao? Ny asa mandeha tsara ka. Ay! Sady efa nahatonga dokotera tsika eto Analatery. Ay! Tsara kosa izany ko! Ary maninona moa raha taomiko hiara-hisotro amiko ao an-trano ao ity bandy kely ity e? Sa hoe ahoana ry Niry? Mety rangahy izany a! Fa hono hoa ry iza moa izany? Manda fotsiny dia efa mety e! Hay! Hum, toa ohatran'ny saika nisy zavatra noteneninao teo, hum? Ka maninona moa raha mba miaraka manala kely tsika sy Manda zao e? An, tsy azoko. Manala inona io? Hay, misotrosotro kely letsy a! Oadray! Tonga dia mandeha zany Rasazy a! Zany e? Fa saingy ny bandy zao tsy arahany mihitsy dia ahoana? Mbola avy nanala kely niaraka tamin'ny bandy akama koa mantsy aho io dia efa tsisy vola intsony aty ko. Hum. Tsy maintsy mandainga aloha sao mba hitohy ihany ny reviko. Aa tsy maninona re izany e. Hay. Sady efa misy azontsika sotroina ange eo amiko ao e. Kôzy ve? Ie. Dia any aminao izany tsika ny hirevy? Ie ka! Sa tsy mainty hamandy izany? Fa mitsapa anah ary ve izy izany sa ahoana e? Hirevy any an-tranony hono. Ka ahoana e? Mety amin'lah ve e? Toa variana be elah. Sady efa ity nge ny trano e. Raikitra izany e. Ary hay ato amin'ity trano milay be ity ianao mipetraka? Ie. Fa sao dia manahirana ny vadinao aloha izany ka. Midira re fa tsy mbola manambady izany aho e. Za irery no mipetraka ato. Aa! Tena tonga dia poince ity revy ity androany raha izao a! Ka mandrosoa ary dia mipetrapetraha fa haka an'ilay zavatra hosotrointsika eny ambony vetivety aho a! Aa, misaotra betsaka e! Ary tena mazaka toaka be ity sipa ity izany a! Izany indray ity no manomboka mamy nefa izy ity ohatran'ny tsy mamy mihitsy. Ka ahoana? Ao tsara ve aloha elah zany e? Ao tsara ka. Zany e? Ary ianao izany efa tena mpisotro toaka mihitsy an? Fa ahoana? Ka ohatran'izany indray ity no mamo alohanao ko. Fa aiza koa no dia hoe mpisotro e? Izao amin'izao. Indraindray ihany aho vao mba manala kely ohatran'izao ka. Zany a? Fa ahoana aloha ianao manjakely io no mbola tsy manambady e? Ka mbola tsisy mankako, sa ho alain'i Manda vady aho? Maninona moa izany e? Raha manaiky ianao. Dia tsy mampaninona an'lah ny miaraka amin'ny sipa efa zokin'lah? Ssss, efa tsisy an'izany intsony amin'izao e, efa miaraka daholo izay miaraka. Hum, avelako vetivety aloha elah fa andeha hikarakara tsaka atsy an-dakozia a! Afaka mandefa an'io télé io elah a! Sady mety efa nahazo charge ihany koa izay le panneau. Ok ok ary e! Tena efa manomboka mamo zany ka! Dia ahoana ny atao? Hody ve sa ahoana? Ny feeling anefa ato mbola mandamina be a! Aleo rangahy mijanona fa pas ve tsy comprendre hoe any amin'ny bandy akama any aho. Sady ny ahy rehefa mifidy zao aho amin'ny 11 alina. Ary misy feon-jaza mitomany ange any ambadika. Ka zany e! Ary mety efa niteraka angamba izany ka aleo fa mody mandainga fotsiny. Mbola ao tsara ve sa efa mamo e? Ao tsara e! Ary maninona no alefa mafy be le hira e? Efa alina ange ny andro e! Fa hono hoa Rasazy. Hum? Antsoy fotsiny hoe Niry e, aza asiana an'izany Rasazy izany. Eny ary e! Fa hono hoa. Mihaino an'lah e! Ao sady ataovy ihany aloha ny revy. Fa angaha moa ianao efa niteraka ry Niry? Aa! Fa ahoana? A? F'inona mahatonga manda manontany an'izany ka? Ka ohatran'ny naheno feon'ny zazakely mitomany anie aho. F'aiza misy zazakely mitomany? Henoy ange e! Henoy zany! Ary ohatran'ny hoe ato an-trano izany fahenoako anazy izany a! Aiza koa misy an'izany eo e! Tsy henonao ve izany sa mody fanina ianao ry Niry a! Aa, efa mamo ialahy dia mamorona fa ndao hiakatra tory. Ndao, rahampitso indray. Sady za koa izany reraka be ka, tena mila maka aina. Aa. Tena zay dia resin-tory le manda. Tsy nahavita n'inon'inona akory. Sady amin'izay miesona ohatr'ireny ny tenako. F'inona koa ary izany tsy mampahita tory ahy izany e? Ny andro nefa ity efa amin'ny 12:30 alina. Hum, raha aloha hitsangana ho any amin'ny toilette dia avy eo matory ka. Ary ny sofiko ve no maninona sa misy olona mandehandeha ao amin'ny salon ao izany e? Sady toa mandefa télé? Sa manda no nidina any? Nefa manda ary efa matory mihesona be toko. Andraso hoe aloha jereko. Sady aleo vonoina izany télé izany. Oadray. Ary toa tsisy n'iza n'iza akory ary atoko. Nefa dia tena naheno olona nandehandeha mihitsy aho teo. Hum, aleo aloha vonoina ity télé ity dia aleo miakatra amin'izay matory ka. Oay! Fa zanak'iza koa ary izany mitomany tsy mijanona izany amin'ity andro efa miray maraina? Tena izaho nefa efa mba saika nahazo tory teo. Hum, sady toa ohatran'ny hoe ato an-trano mihitsy ange izy izany e! Ary tena marina ihany izany ilay zavatra henon'i Manda teo raha izany an! Hum, tena manomboka matahotra aho izany. Ilay feo koa toa ohatran'ny hoe manatona aty amin'ny efitrano hatorianay. Ah, Manda! Manda! Manda hoa! Mifohaza! Manda! Fa misy inona ry Niriny dia vohazonao ah? Mifohaza aloha fa matahotra aho. Fa matahotra inona e? Sady mangovitra be nge noho izany fa ahoana e? Fa tsy heno manda ve izany feon-jazakely mitomany tsy mijanona izany e? Ah, henoy nge! Eny tokoa. Sady ohatran'ny misy olona mandrotsirotsy azy nge izy izany e. Ah, fihino ary manda fa matahotra. Andraso aloha e. Fa inona ary izany? Ah, andraso jereko ao an-dalantsara mihitsy. Ah, ah, aza mihetsika ao ka. Ah, ao aloha fa vetivety fotsiny aho e. Roger, ary toa tsisy iniinona akory. Ndao hiverina atory fa tsisy iniinona akory aho e. Fa taiza moa izany ialahy ry Manda tamin'ny alina ka? Ka. Ka inona? Amoron-dainga indray? Aha. Fa ianao ve dia tsy mba misaina mihitsy e? Efa izao ve letsy ny mahazo antsika dia mbola manao hadalana ihany lahy? Mamo lava, tsy mody an-trano. Ny fianarana moa dia veloma lava. F'inona ny an'lah no misaina e? Amin'ny roa maraina vao matory miandry an'lah. Oka re ry bavy fa ndry koa zany tsy lohako ary zany marary be mila ho vaky. Fa sitrapoko angaha? Hum de aiza zany aloha ny sakafoko tamin'ny alina fa noana be aho io ka. Ny sakafo ve andry ny olona tsy hita e? De tsisy sakafo afaka hohaniko mihitsy ve zany eo e? Io misy sosoa maraina nataoko de asio laoka any an-dakozia any. Ry bavy koa zany de mivazavaza be vao maraina tsy mankarary an-doha. Inona zany le mampigonongonona ny laoka? Ataovy be fandoatra ao indray zao laoka ao zao de tsisy hohanina rariva tsony a! Aa fa hono hoa ry bavy a! Misy inona? Aza kizitina moa aloha ndry fa mba misy fanontaniana kely e! Ainga ny lahy fa mbola maika hiasa ange aho e! Misy inona? Zao ary e! Ahoana aloha ny fahitandry an'le Rasaziniry e? Tsy azoko. Fa ahoana amin'ny ahoana? Mba azo idirana ihany ve e? Fa i Manda ve mitapy e? Fa mitapy ahoana e? Mety amiko izy a! Sady mbola tsy manambady kay honoko. Humm tapitapisa tsara an! Sipa efa ho zokinao fito taona be zao. Dia maninona e? Ary raha azoko tsara ange izany dia tany aminy lahy io no natory alina e! Fa inona anefa no tsy mampety an'izany ry bavy a! Tsy dia tiako izy fa atao mamasoasy rangaha! Sady izy hitako mirevy be anah zany a! Sipa fetsy be no azonao atao an'izany? Tsy mahafetsy azy manda ka! Zay aloha fa lasa ka! Sao tara eto! Tsy ilaiko matoritory any aminy any intsony ialahy dia miteny aho zay a! Eny re ry bavy a! Mandrosoa ary manaraka e! Zay ihany re ry Dokotera Vonjy a! Hay ve mademoiselle iza moa fa ohatran'ny adinoko ny anaranao? Riantsara re e! Ah! Riantsara marina tokoa! Mampiomehy mihitsy nareo lehilahy reto ka! Fa ahoana ka? Raha tsara ny fitadidiako dia toa nandoka ny anarako ianao indray andro iny. Ka zao tsy tadidy sahady. Aie ry antsara koa zany. Ao re fa tsy adinoiko intsony e. Inona no azoko anampiana anao? Tsy izany tompoko fa misy fanafody vitsivitsy lany ao ka izay no nandehanako aty aminao hanao tatitra an'izay. Izany ve? Efa noentinao ve ilay lisitra? Eny tompoko, reto. Ao e jereko. Ah, loza. Fa misy inona tompoko? Voalohany aloha, aza atao tompotompoko izany aho fa antsoy fotsiny hoe Vonjy. Sao dia manahirana izany ka! Ianao ange lehibe anay e! Na izany aza e! Mpiara-miasa isika no ato. Antsoy fotsiny aho hoe Vonjy na Dokotera Vonjy raha manahirana anao re. Eny ary to, Dokotera Vonjy moa izany e! F'inona aloha ilay nahataitra be anao teo Dokotera? Ka misy marary izay ao ambadika ao, tena mila an'ity fanafody anankiray ity ko, nefa ianao milaza fa lany. Izany ve? Ee. Ka inona no atao amin'izany Dokotera? Tena tsy maintsy miakatra any amin'ny viliny izao aho raha izany, hijery an'ireto fanafody ireto aloha mandra-pahatonga ny avy any amin'ny minisitera. Amin'ity andro efa hariva be ve? Tena alina be ianao vao tonga any an-tanàna any. Aty tsisy fitaterana raha tsy isaky ny alakamisy a! Ka tsy maintsy mandeha aho fa tsy manan-tsafidy ako. Mino aho fa misy pharmacie de garde any ka. Soa ihany ary fa maraina no tena ilaina ity fanafody ity. Mino aho fa efa tafaverina aho amin'izay. Fa ianao ve nefa mahita lalana any e? Sao mba hiaraka aminao aho? Aa. Raha mety dia atoronao aho fotsiny ny lalana dia mandeha irery aho. Aleo re aho hiaraka aminao e! Za mantsy mba efa zatra sady efa tompon-tanàna. Tsy mety hoa zany. Aleo fa andeha izao aho dia mba atoroy hoe aiza sy aiza ny lalana. Eny ary ko. Andao ateriko mivoaka ny tanàna ary aloha ianao dia eny an-dalana atoroko anao e. Ary ho aiza koa ireny mifampitaritarika ireny? Fa mba tia vao koa aloha ity sipa kely ity a! Ary toa miverina ange izy izany e! Rasoatsoko. Hay dia efa mifampitaritarika amin'ny andro hariva an! Tsy azoko koa ilay tianao hahatongavana amin'ilay fometsy ravina. Hay ve hoa dia efa mifampitaritarika amin'ny andro hariva e! Aiza amin'izany ilay tsy azo? Azafady aloha Rasasy fa avelako ianao a! Mbola maika mantsy an! Andraso aloha e! Misy zavatra saika hanontaniako an-dry. Mihaino anao ary aho e! Fa ho aiza hono izany dokotera iny? Toa tsy any mantsy ny lalana mody any aminy. Andeha hijery fanafody maika any an-tanàna any izy fa lany ilay tao amin'ny trano fitahirizana. Amin'ity andro efa hariva? Dia hieritreritra ho tafaverina vetivety eo hono izy. Ka ilay fanafody ilaina maika ko! Ah, saika adinoko marina. Nanafatra ahy izy hiantso anao hanao garde an'ilay marary ao mandra-piveriny. Maninona tsara? Izany ko! Marina mafy aho raha mahavita an'izany ry kala kely ity a! Fa ahoana kosa Rasazy a! Asanao nge izany e! Ohatr'izay hoa ry Lala! Fa angaha moa tsy manan-katao aho no hanao garde marary? Amin'io amin'ny andro alina? Tsy nikaramany amin'izany aho. Andray kosa izany vavanao Rasazy! Dia atao ahoana izany ilay olona ao? Avela fotsiny ao tsisy hijerijery? Ka maninona raha ndry no manao garde any e? Tsy misy zavatra fantatro ny eo raha sanatria mihetsika eo ny aretin'io olona io mandrapahatonga ny dokotera. Mba lelafiko ny faladianao Rasaziniry a! Tsy mahavita aho e! Raha malahelo ndry an dia mandehana ambeno ao ny marary. Nataoko ihany ny tsy hiteny fa tafahoatra ny zavatra ataonao ka! Tena raha takanao daholo ny mpitsabo an dia faty miapatrapatra ny hita! Aiza ny zon'ny olona amin'izany e! Ary raha ny fahafantarako dia mpampivelona ianao. Nefa mifanohitra amin'izany ny zavatra ataonao? Za aza ianaran'i kala omena morale eo a! Zava-misy ny ambarako e! Soa ihany ary mbola teo Dokotera Vonjy fa raha tsy izany an! Efa maty indray io olona marary ao io. Hopitalim-bahoaka ve dia atao an'izany e! Mampalahelo ilay toetranao Rasazy a! Aza mifampitsaratsara kely sao dia felahako ny tamaina eo ndry a! Tsy manan-jo amin'izany ianao fa mipetra tsara a! Ha! Tsy maintsy miteny aho fa mijaly ny vahoaka madinika aty ambany ravinkazo anaovanareo mpitsabo sasany azy. Tadidio fa mbola anenenanao izao a! Inona e ity? Fa maninona ny felahanao e? Izany ny alehany rehefa mipetsipetsina ny vavaka. Tsy hamaly anao aho fa mbola hivaly aminao izao. Ary toa mandrahona? Mbola mitady? Raha mbola mikasika fandroana eo ianao an, dia mifanitsana eto isika. Ka masaha izany tena? Aleoko manaja tena fa izao an, tsy ilaiko manadala ny zandriko intsony koa ianao. Ha! Raha maninomaninona any dia hifampitady isika. Na maditra aza iny tsy andeferako aminao a! F'iza koa ny zandrin'i Tiana adalaiko an? Zay va lasa e! Mazava angamba izay rehetra teo izay. Aleo mandeha ihany e! Sipa kely tsy mahay miaina. Ody ô! Ody ny aty e! Ary toa feo amandy izany? Ie. Ody Rasasy a! Ho avy re e! Manahoana Rasasy? Manahoana lahy? Mandrosoa aloha e! Misaotra betsaka. Saika hitady an'lah mihitsy zao za io saingy elah moa tonga tsy nantsoina nasesiky ny razana hozy ny fomba fiteny izay. Hay ve? Dia raha tsy taty moa izany aho dia saika hitady anah ho aiza hono Rasasy? Hum? Ary amin'ilay bara tsy hitam-bady moa? Fa angaha moa dia bandy mpiditra bar isan'andro ny paoziko ry Rasazy a? Tsy izany ka! Ka inona ary ilay saika hitadiavanao an'ahy e? Aa, tsy dia misy inona letsy fa mba malahelo an'lah fotsiny aho ko. Aiza koa e? Ka izany no marina ko. Hay! Sa tsy mahazo malahelo amin'i Manda? Tsy niteny an'izany kosa aloha za e! K'inona ary zato anton-dian'lah e? Ka mba malahelo an-dry koa aho dia mba nandalo e! Izany ve ny marina? Vieux-ko! Ary tsy bedy ve ialahy tamin'ilay natory taty amiko iny? Tena hoe voatabataba ny zokinay mihitsy aho fa ndry nga ahoana? Izany e? Bandy be io koa ve dia mbola ho bedy ihany e? Tsy izany fa efa tsy eo intsony ny ray aman-dreninay dia ny zokiko vavy sisa mba miahy anay e! Solon-dreny izy izany no tena marina e! Ary masiaka be koa izy izany a! Hum, tsy dia masiaka izy fa sarotiny be amin'ny ho aviko e! Izany e? Hum, fa angaha moa tsy fantatrao izy ka? Miasa ao amin'ny hopitalim-bahoaka ao ange izy e! Riantsara re e! Ahy ve izany renikala Riantsara izany izy ity e? Izay izany no nahatonga an'ikala niteny tamin'iny hoe aza adalaina ny zandriko. Eh! Ary toa variana be nge ianao izany e! Ah, ka nisy zavatra nalehan'ny saiko kely fotsiny. Hay! Ary tsy ho bedy izany lahy io raha fantany hoe tsy hody indray anio? Aa ka! Izy koa ary nge hono tsy hatory any an-trano e! Ka ahoana no ahafantaran'ny lahy an'izany? Nifanena tamiko tetsy akaikin'ny biraon-dRaprezy tetsy izy talohan'ny handehanako taty amin-dry izao io. Ah! Ka ahoana? Inona ary ny azo atao aloha e? Tsy aleo ve mba asiana revy kely indray aloha fa tsy. Revirevy dia avy eo dia tsy mahavita inona akory. Torimaso ilay aterina aty amiko. Ndry koa izany. Ao fa mahavita inona ary androany e? Ho hitako eo indray ary izany. Tsara kosa iny teo iny a! Jereo kiala ratsy resy tory sy miesona be. Fa ohatran'ny hoe hafahafa ange izany vatako izany aloha e! Sa ve misy mpamosavy mandeha any ivelany any? Hay! Sady izay indray ilay feon-jaza mitomany. Tena ohatran'ilay henoko tamin'ny farany iny ihany izy izany. Fa ilay izao indray nefa misy feona vehivavy mandrotsirotsy azy. Sady ato an-trano ato mihitsy anie ny fahenoako azy izany e. Tena tsy lasa izao ka. Niry milaza fa izy irery mipetraka ato nefa izaho mahatsapa fa ohatran'ny tsy izay roa irery ny ato rehefa sendra maka aty ireny aho. Sa ve zandry nitera-bao dia hoe mifanatia aminy fa afeniny ahy fotsiny e? Na hoe tsy avela mivoaka na tsy haiko. Ilay feon-jaza amin'io tsy mitsahatra mihitsy. Humm, tena tsy mazava izao ka. Raha misy olona mitaiza kely tokoa ato dia maninona no tsy mbola hitako nivoaka ny efitranony mihitsy? Nefa dia efa adiny firy aho izay no tato? Na i Niry aza tsy niala teo akaikiko hoe hikarakara an zareo. Humm, aleo fohaziko mihitsy izy fa manomboka mistery amiko mihitsy izao ka. Niry, Niry, Rasazy Niry, mifohaza aloha fa tena misy zavatra tsy milamina. Niry, mifohaza hoa. Fa misy inona manaitra ialahy a? Niry a, zany, zany ve dia tsy henonao? Henoy tsara, feon-jazakely mitomany zany, zany e! Henoy ihany koa fa misy vehivavy mandrotsirotsy azy. Oay, eny tokoa. Tena zany indray ilay fisehoan-javatra hafahafa nitovy tamin'ilay farany iny. Fa angaha misy vehivavy tera-bao nampiantranoanao tato e? Aa! Impiry averiko amin'lah ary hoe tsisy afa-tsy tsika irery no ato e! Ka ahoana izany ko? Tena matahotra letsy aho izany a! Izany? Misy olona midina amin'ny tohatra ange izany ry Manda e! Ka na za koa ary lasa matahotra ko! Dia ahoana? Ary nga moa tsy novonoinao ilay télé tao toa mbola henoko mandeha izany ihany ilay izy? Vonoiko ka! Ary ao aloha ianao hijereko an'izany ka! Fa nga tsy matahotra indray ialahy e! Aa miverena aty ka! Matahotra aho fa sao mba olona manao sangy ratsy fotsiny izany e! Tena aleo hidinako any mihitsy. Aa manda hoa! Manda! Lasa ny ankizy marina. Fa iza ny ato e? A? Iza? Aza manao sangy ratsy mihitsy a! Ary toa nijanona ilay feona zazakely mitomany rehefa nidina aty aho. Toa varavarankely ankarapoky ny rivotra indray no heno. Ery, aleo hidiako fa mankarentsofina. Kay! Kay! Kay mama! Kay! Fa iza koa izany mamela ahy aty maina izany e? Tena marary izy izany sady tena mangatsiaka be ilay izy teo. Oadray! Ary tsy feo amanda ve ilay henoko nihoraka nitaraina be teo? Dia ahoana? Ah, aleo jereko any ihany fa sao dia maninona ao izay zanak'olona izay ka. Manda! Manda! Fa nisy inona? Tsy naninona ve ialahy? Ndry ikaky ô! Ary toa mangana be ny tarehan'lahy e! Jereo raha tsy misy dian-tanana mihitsy e! Kay! Kay! Oka fa mangirifiry e! Oka! Ao jereko fa tsy ho tsaboina ary ve e! Aa ka! Aa! Tena tsy mahavita mijanona ato aho na dia iray minitra monja aza fa tena misy zavatra hafahafa ato amin'ity tranonao ity. Izany ve? Indroa aho izay nisendra zavatra hafahafa tato izay. Aa! Aiza ve ka misy mamelaka tampoka izany mibandy aa! Nefa izaho tsy nahita an'iza n'iza akory. Andray! Ny télé misy mandefa ho azy, ny feon-jaza mitomany, nefa tsisy olona akory ato rehefa tena jerena. Aa! Tsy milamina ato e! Tena marina aloha izany e! Misy zavatra tsy milamina ato. Ka ho aiza amin'ity andro efa miroa maraina lahy e! Te hifanena amin'ny mpamosavy any indray ve e? Aa! Tena aleoko mifanena amin'ny nenitoa raha izao. Iny mba hitan'ny masoko dia mifampitady eo fa ty misy mamelaka tamiko tsy hita maso ty kosa aloha tsy lasa a! Dia avelan'ny lahy rery ato aho zany e! Eo ianao ka! Mba mijanona moa lesy na dia androany fotsiny aza. Aa! Zao ary e! Avoay le ampitoaka teo hosotroina fa inona intsony ny torimaso vanona amin'izao? Tena tsy maintsy miandry maraina aho vao niverina fa tena tsy sahy niverina irery tamin'iny lalana iny aho. Amin'ny firy aloha izao? Hay, hay amin'ny enina maraina. Mbola tsy tara kosa izao e. Efa io kosa ny hopitaly. Ody! Ody Rasaziniry a! Ody, ary toa tsisy mamaly. Aleo tonga dia miditra avy hatrany. Oay, ary toa rian-tsara. Tena matory ambony seza ity izy. Dry, mampalahelo mijery azy. Raha azoko tsara izany dia izy no nanao garde teto. Mahazo amiko ianao Rasazinery raha marina ny ahiahiko. Aleo aloha bataiko etsy amin'ny fandriana fitiliana marary etsy ity zanak'olona ity. Avy eo mijery an'ilay marary atsy amin'ny efitrano ambadika atsy. Ary misy kilao kiala manja kely ity a! Ary fa aiza izany? Hay ato amin'ny biraon'ny dokotera Vonjy? Ary iza koa no nampatory ahy teto? Hay taitra ny tovovavy e! Manahoana ianao dokotera? Salama tsara. Ianao manahoana? Natory tsara? Fa iza kay azafady no nampatory ahy teto e? Toa tsy tsaroako niakatra teto aho mantsy. Ianao ihany niakatra irery teo ko. Fa hum, ty misy dite sy mofo novidiako ho anao. Raha azoko tsara izany dia dokotera nibata teto? Matoa mimehy ohatran'io ianao? Ka niforitra kely teo ambony seza teo ianao no hitako tamin'izaho tonga. Nampalahelo ahy dia nibataiko dia nampatoriako teo. Tena menatra anao aho. Marina e! Ianao koa izany! Ataovy aloha ny sakafo e! Sa fanako indray koa? Jere! Fa hono hoa! Fa ahoana moa izany no ianao no nanao garde tato tamin'ny alina? Aiza Rasaziniry? Angaha tsy niteny anao izy? Hum, niteny azy tokoa aho saingy. Saingy naninona? Saingy. Saingy tsy nety izy? Voalazanao? Za mba niteny azy indray no nanangarany sy nananganany ady teny an-dalana? Zany? Zany e! Tena marina mihitsy ny ahiahiko. Maninona hoe dokotera a? Aa, aleo rehefa tonga eo izy miresaka tsara zay fa tsy lasa zany. Alaivo mandeha ato amin'ny biraoko izy rehefa tonga eo. Eny ary dokotera a! Ary ianao io angaha tsy mianatra androany? Hay, marina izany. Fa inona moa androany? Zoma e! Toa mbola domelina be koa izany lohako izany ka! Hay moa zoma anio? Ah! Philo izany anio. Tsy maninona ka! Mba tara kely fotsiny aho izany ko! Rehefa misy olana dia aza adinoina manantona ahy an! Izay ary dokotera a! Mbola tsy maintsy handalo any an-trano mantsy aho hametrapetraka kely fa le zandriko lahy irery izay no ao. Eny ary e! A, andraso aloha ry Antsara. Ahoana izay dokotera Vonjy? Hum, ity misy vola kely ho fisaorako anao. Aoka re amin'izao dokotera a! Efa mikarama ange ato e! Raiso re e! Ataovy hoe fanampiana ary raha tsy ho raisinao ny fisaorako e! Eny indray ary ko! Eny dia tsy niherika intsony izy marina. Hum! Sady bika nijerena avy aty aoriana. Arahan'ilay volo malama manasasaka ny lamosiny. Tena hoe mamy kely. Aleo miasa amin'izay fa za koa ity mitsiriritra zanak'olona eto fotsiny. Ody président a! Ody e! Haha! Rasaziniry marina. Za ihany. Mandrosoa dia mipetrapetraha e! Ie, misaotra tompoko. Ka manahoana ianao aloha e? Zao? Salama tsara? Salama tsara ka, ianao no manahoana? Hay, tsara kosa izany ko. Za tsara. Ary nga tsy miasa ianao io? Tokony hiasa mihitsy aho fa misy olana kely vahako izay e. Izay ihany koa nge no tena handehanako aty aminao izao e. Zany ve? Ie. Ie, ka mihaino anao ary aho e. Saika hanontany sy hanadihady hoa za io e. Hoe milamina tsara ve io tany nanorenako trano io? Tsy azoko. Fa misy tsy milamina angaha ny taratasy? Raha ny fahitako an'ireny taratasy ireny mantsy toa tsisy olana ka. Aa, tsy izany ka, ny taratasy milamina tokoa fa. Fa misy inona e? Fa maninona anefa raha tonga dia tsorina e? Ka tsy haiko ny manazava azy hoe ahoana fa misy fisehoan-javatra hafahafa matetika hoa ao an-tranoko ao e. Ee, enao koa ty toa mba lalina ko. Hazavao tsara hoe fa tsy misy zavatra mazava amiko ange izany e! Aleo ary fa tantaraiko anao amin'ny antsipiriany e! Dia ohatran'izay ilay izy Président Razafy a! K'inona no mba azonao anampiana ahy? Ianao mantsy mba anisan'ny ray aman-dreny be eto an-tanàna, dia izay no antony nanatonako anao. Tena lalina izany an! Ary sao dia mba le tany nandevenana nanirotra an'ilay tovovavy iny ary ity nanorenan'i Rasazy trano ity? Ha! Tena loza raha izany an! Za nieritreritra hoe le tany mifanila amin'ilay fasana nihiritra ity novidiany ity. Ary toa lasa saina be nge ianao izany e! Fa misy inona? Misy zavatra fantatrao ve Président a? Azafady fa nisy zavatra tonga tao an-tsaiko tampoka ka. Hoe? Fa le tany aiza ho aiza moa izany ity nanorenanao trano ity e? Le eo akaikin'ny tamboho Ntaolo sa le le eo anilany? Le eo akaikin'ny tamboho Ntaolo io e! Angaha moa mbola tsy hitan'ny Président io tranoko io ka? Io ary le nahiko. Tena teo amin'ilay fasana nilitra mihitsy no nananganany an'ilay tranony. Efa hitako ihany izy io fa toa tsy voadiniko tsara ny toerana nanorenanao an'ilay tranoko. Izany e? Ay, tsy tsaroako mihitsy ihany koa ilay zava-nisy teo raha tsy ianao nitantara zavatra hafahafa io. Fa nisy inona teo taloha e? Ohatran'ny mampatahotra ange ianao izany Président e! Ka misy fasana niritra eo akaikin'io tranonao io ko. Amin'izay razana mbola vao haingana. Maninona tsara? Zany e! Nalevina niritra teo ilay tovovavy mianaka maty niteraka tao amin'ny hopitalim-bahoaka taona vitsivitsy lasa iny. Tovovavy mianaka? Ahin. Tsy teo tokoa moa ianao tamin'izay ka izay no tsy nahafantaranao an'ny toerana nandevenana anazy mianaka. Ah! Dia inona no tokony hataoko Président a? Tena nidi-doza ianao. Ho sarotra ny raharaha raha izany. Mba ampio moa za e! Ianao koa ange tsy mba nanadihady akory talohan'ny nividianana an'ilay tany sy nanorenana an'ilay trano e! Taiza moa ny ahafantarako e! Izay ilay nahavoa anao. Ny olona rehefa mividy tany dia mamakafaka sy manao fanadihadiana tsara. Ianao maika loatra. Fa handatsa ve izany ilay fanampiana andrasako aminao e? Ah, tsia! Manoro sy mampahafantatra anao ny tokony nataonao fotsiny aho e! Be dia be ny olona azon-javatra tahaka an'izao mahazo anao izao amin'izao fotoana izao. Aa, vahaolana izao ilay andrasako aminao fa tsy hoalahoala be izany e! Humm, tsisy n'inona azoko anampiana anao fa aleo angaha ianao manatona an'i Kiaky Ranoky etsy avaratra. An? Mino aho fa izy afaka manampy anao, sady izy rahateo mpandalina fomba gasy sy resaka tontolo ara-panahy io. Kiaky Ranoko? Ie! Aleo fa avelako ary aloha ianao fa ho any aminy aho e! Ah, firy aloha izao e? Ah, efa amin'ny dimy hariva. Ah, izao izany ilay fotoana nolazain'i Kiaky Ranoko handevenana an'ireto vovokazo sy fanjaitra ireto eo an-tokonam-baravarana. Andraso haka antsy aloha dia handavahako lavaka kely. Dia ahoana tsara moa ilay nolazainy? Fatorana kofehy mihodidina intelo hono ity lamba kely misy vovokazo ity an! Ie, tena izay. Dia avy eo indray an, indroa, dia fanintelony. Zay. Dia ireto fanjaitra fito ireto hono an, atsatoka manodidina an'ity lamba kely ity. Ndraso. Hum. Ity izany eto an, dia eto an. Zay. Ho hitako eo izay herin'iny lolo iny raha mbola ho tafadingana an'io tokonam-baravarako io. Hay, saika adinoko fa mila mandoro volo sy fingotra ihany koa kay moa za rehefa maizina ny andro. Ndraso e! Ie, ah tsy adinoko izay ka. Ary aleo aloha andeha hikarakara sakafo amin'izay fa vita izay ny amin'iny. Iza koa no kotabaisina eny isak'alina eto? Pss, ko raha tsinona ko. Vita ihany iny asa be androany iny marina. Reraka mihitsy aho izany. Ah, hay efa amin'ny folo alina kay. Tsy tsaroako hatramin'ny lera. Aleo hanidy birao dia hody fa tena torovana mihitsy aho izany. Ary mba aiza ary no tsy mba hitako ety an-tanàna ety mihitsy ilay tovovavy nitsena indray ery ivy? Nefa ity tanàna ity anie azo lazaina hoe ho tanàna kely ihany e! Sa mpiavy ary izy iny? Sa toa io aloha io ilay trano raha tsy diso ahy? Ee. Mipetraka ao amin'io trano misy an'i Rasazy io koa izany hono izy raha araka ilay nolazainy tamin'iny. Izy aloha tsy ratsy e. Ary toa misy manaraka ange aho izany e. Sa ve diso aho? Aa, tena tsy diso aho. Manao ahoana dokotera? Ah, iza koa izany? Za ihany re a, Rindra. Fa nipoitra avy aiza koa ary ianao? Tena manaitra koa. Izany ve? Hitako taitra mihitsy dokotera, sady amin'izay niantso mama. Tena ilay tovovavy tamin'iny mihitsy ity. Sady ilay fitafiny ohatran'ny tsy niova. Na ny lokony na ilay lotony. Akanjo mandry efa somary malotoloto. Tamin'iny fotoana iny izy irery. Zao toa toa mitrotro zaza. Fa maninona no dinihanao be izay mianaka e? Angaha tsy tadidinao ahy? Aa, tsy izany ka, tena tadidiko. Fa ho aiza amin'ity andro alina aloha nareo mianaka? Ny zazakely tahaka izao ange tsy azo entina amin'ny alina fa arahan-dolo e! Izany ve hono? Ie. Ka voaroaka tao aminay nge izay mianaka dia tsisy aleha e! Tsy azoko. Fa voaroaka ahoana koa e? Ndroany e! Fa raha mba mety dia avelao izay mianaka hanaraka anao na dia anio alina fotsiny ihany aza. Raha azoko tsara izany dia Rasazinery no nandroaka anareo mianaka? Dia amin'ity andro alina? Miaraka amin'ny zazakely? Ie. Tena tsy rariny intsony izao. Andraso eo fa hiverenako dondomao ao izy. Tena tsy mety amiko mihitsy izao. Oka re amin'izao Dokotera Vonjy a! Ka tsy mety izao e! Eny e! Fa raha hoe tsy afaka handray anay mianaka koa ianao dia tsy maninona fa hatory eo ivelan'ny trano eo ihany izay. Za kosa ange tsy niteny an'izany e! Andao ary e! Ao. Mandrosoa ary nareo mianaka dia mipetrapetraha. Miala tsiny fa somary teritery ato amiko. Ka zao, avelako ho anareo mianaka aloha ny fandriana, dia mielatra aty atsy an-dakozia aho. Mety angamba izay e? Dia ianao indray ve no hiavy nefa ato aminao ka? Tena sao dia tsy mety dokotera a! Tena mety e! Ataoko ahoana ny hijery an'io zaza io hatory ambony tsihy? Efa mahazatra anay ange ny matory amin'ny tany e! Aa! Eo nareo mianaka. Aleo fa ho alaiko fotsiny ity drap ity dia ity no rakofako. Dia misaotra indrindra amin'ny fampiantranoana re Dokotera Vonjy a! Fa ahoana hoa aloha e? Efa nisakafo ve ianao io? Za mantsy tsy mahakarakara intsony fa ny andro ity efa alina be. Tsy maninona re a! Sady tsy noana akory anie aho e! Eny ary e! Zay fa tavan-dRiamanitra nareo mianaka a! Misaotra dokotera a! Maraina sa ty ny andro? Ary mba nanahoana ary izy mianaka tao izay? Andraso aloha hiarina hanao soso maraina. Mety efa noana izay ny vahiny. Ody Rindra! Ody e! Ody. Ary hay efa tsy ato intsony. Fa nankaiza amin'ity andro amin'ity maraina? Sady ohatran'ny tsy nihetsika tamin'ny toerany akory ange ny fandriana sy ny lamba e! Ahoana koa ary izao? Andraso hoe hojereko sao dia ao an-tokotany ao kosa izy. Ohatra hoe maka rivotra vao maraina. Oay! Ahoana koa izao e? Na ny trano ary ity mbola mihidy be avy aty anatiny, dia ahoana koa ny nivoahan'izy mianaka tato? Humm! Tena misy zavatra tsy mazava izao. Dia ho sanatria ho marina ve ny ahiahiko? Oh dokotera a! Mandrosoa ianao Rasazy a! Ie, misaotra tompoko. Ka efa nentinao ve ny dossier an'ilay marary nojereko teo? Eny tompoko, efa reto. Aiza hoe? Reo. Fa atao mitovitovy aretina daholo ange ny marary tonga ato izany e! Bon, voaray reto. Misaotra anao. Zay ary aloha fa hiverina hamonjy asa aho e! Sa mbola misy ilan'ny dokotera ahy? Aa, mahazo mandeha ianao. Ay. Aa, andraso vetivety ange Rasazy e! Aa, ahoana izay? Mipetraha vetivety ange ianao fa misy resaka tiako resahana aminao. Ay. Azafady aloha a! Hum, mihaino anao aho. Tsy hoe miditra lalina amin'izay fiainana misy ao an-tokantranonao aho fa tsy mety kosa aloha ny mandroaka vehivavy mitaiza kely amin'ny andro alina, n'inon'inona antony. An? Tsy azoko. Inona daholo izany lazainao izany Dokotera Vonjy a? Tena tsy mahazo ve ianao sa mody tsy mahazo e? Tena miala tsiny fa tsy misy zavatra azoko izay tianao hahatongavana. Ka izao ary. Maninona no roahanao Rindra mianaka omaly alina? An? Olona mitaiza kely dia roahana amin'ny andro alina? Sao dia lasa adala ary ianao Dokotera? Fa adala ahoana e? Na izany olona lazainao izany aza tsy fantatro akory. Mody fanina ve ianao e? Olona mipetraka ao aminao ko tsy fantatrao ahoana? Tena aleo mihitsy aloha za andeha dokotera fa Tena aleo mihitsy aloha za andeha dokotera fa ohatran'ny manao resaka tsy lao-body ianao ka. Tsoriko aminao an, tsy misy olona miara-mipetraka amiko izany. Ahoana koa ary izany? Toa sérieuse be Rasazy miresaka amiko. Sa mandainga ary ve iny tovovavy iny? Efa indroa izy nifanena tamiko teny. Dia nilaza sy nanoro fa ao amin'io trano ipetrahan'i Rasazy Niry io mihitsy hono izy mianaka no mipetraka. Rasazy nefa ity milaza fa. Tsy misy afa-tsy izy irery no mipetraka ao. Tena hafahafa izany ka. Aa, tena mangata-dalana aho aloha dokotera raha tsy misy resaka intsony ianao a! Sady ianao ity toa midanàka fotsiny ko! Fa mba inona koa ary no nahatonga an'i dokotera Vonjy niresaka an'ireny e? Tena matotra be mihitsy nefa ny firesany. Rindra hono. Dia mitaiza kely. Noroahako tamin'ny alina. Inona daholo ary izany? Alina indray ity ny andro. Fa tena nandaitra tokoa aloha ilay ody lolo nomen'i Kaky ranoko ka. Hatramin'ny nanaovana an'ireny aloha toa tsy nihelingelina tato intsony ilay zavatra iny. Izao mba matory am-pilaminana. Manda! Manda! Maheno ahy ve ianao? Fa manonofy ve aho sa misy miantso e? Manda hoa! Ah, fa iza izany e? Izay mianaka ihany letsy ah! Fa nareo mianaka iza e? Zany indray ilay feon-jaza mitomany. Tena ohatran'ilay tany amin'ny rasazy mihitsy izany fahenoako azy izany. Aza matahotra fa tsy hanao inona anao izay mianaka raha vonona hanampy anay ianao e. Fa inona anefa no tadiavinao e? Aza ampitahorina ohatran'izao re ahy e! Marina e! Mila fanampiana avy aminao izay mianaka Manda a! Teneno ary fa ataoko re, teneno. Noroasin'ilay Niriny tao an-tranonay izay mianaka ka tsisy aleha dia izay no ilanay fanampiana aminao fa mangatsiaka ity zanako ity. Ka tsy azoko ange izany e! Fa angaha tranonareo ipetrahana io fa tsy tranony ka an? Izay no nipetraka taloha teo vao tonga izy ka izao izay indray no noroahany. Tena tsisy zavatra azoko re izany tompoko ô! Na ianao aza anie tsy fantatro akory e! Rindra ny anarako. Ka zao e. Misy zavatra nalevon'ilay rasazy iny eo an-tokonam-baravarany dia esory ao fotsiny izay. Hanala an'izay ny ilanay mianaka fanampiana aminao. Ka raha vitako io izany dia tsy hanelingelina ahy intsony ianao a! Eny e, ataovy izay. Nijanona niaraka tamin'izay koa ilay rivotra teo vao lasa izy. Tena saika maty aho marina. Manda a! Manda! F'inona no mahazo an'lahy e? Oay! Fa maninona ialahy no tsemboka be no sady taitaitra be? Hay ve nofy ireny e? Tena nanofy ratsy be angamba ialahy io e? Tena nahita sy niaina zavatra hafahafa aho teo. Tantarao aloha e! Sao mba nanaonao foana tany ary ialahy io e? Ka henoy tsara ary fa ho tantaraiko amin-dry e! Eny ary e! Rindra hoe? Dia mitaiza kely? Ie, fa angaha fantatr'ndry izany olona izany? Olona efa maty ange izany ry Manda e! Maninona tsara? Izany e! Olona efa maty izany. Taona vitsivitsy lasa izay an, maty niteraka tao amin'ny hopitalim-bahoaka tao. Izany ve? Dia nanaovana fasana nirotra teo an-tanàna teo satria tovovavy kamboty izy io. Hum! Tena lolo izany iny azoko nofy iny raha izany. Raha izany fitantaran'lah izany dia manangatra izany Rindra mianaka. Fa ny tsy azoko ange dia hoe mipetraka amin'ny rasazy Niry hono izy mianaka dia voaroaka tao e. Ah! Izay vao tsaroako. Fa ahoana e? Tena teo amin'ilay fasana nirotra nandevenana azy mianaka mihitsy ny nanamboaran'ny rasazy trano raha izany. Humm! Tena izay vao mazava amiko ny tantara. Satria tamin'izaho natory tao amin'ny rasazy voalohany nge dia efa naheno feon-jaza mitomany izay rehefa alina e! Faharoa moa dia tena zava-doza mihitsy no nahazo anay tao. Tena nidiran-doza izy raha izany. Dia raha esorina ao moa izany ilay ody naleviny ao izany dia ahoana ka? Tsy ho faty ao izy? Izy ary izany efa mailo nametraka ody lolo tao? Tsy maintsy esoriko ao izay fa iza koa no tsy hatory isak'alina eo? Tena tsy lasa a! Aleo izay ifanarahan-dry zareo any. Izy no te hanorina trano teo, tsy mba nanadihady akory. Izany ialahy milaza fa tia azy? Tsy niteny an'izany aho e! Fanalana azy fotsiny no niarahako tamin'iny. Eh! Riantsara! Riantsara! Iza koa ary izany miantso azy izany? Hay ve dokotera e! Ee, izaho ihany. Sempotra mihitsy aho nanenjika an-dry. Nga? Fa maika ho aiza aloha no mandeha haingana be ohatran'io e? Maika hody re aho fa ho aiza moko? Sady mbola maika hikarakara sakafo ihany koa. Zany e? Lalana iraisana io ihany kosa ve e? Na za koa aza ange tonga any an-trano vao hikarakara sakafo e! Zany? Mangalà amin'izay vady hanampy e! Eh! Ka le vady tiako ary mbola ankamantatra raha mbola mitepy fitiavana ahy ihany na tsia ko! Eh, efa misy an'izany koa sariko! Inona no manakana anao tsy hamboraka ny fitiavanao aminy ary? Ka izy toa mbola tsy amin'izany mihitsy ny fahafantarako azy. Sady toa mbola mianatra. Izany ve? Fa iza hono izany raha tsy madiso? Any izy any e! Ishi! Iza hoeko? Sa tsy azo lazaina amiko? Na dia mba ny anarany fotsiny aza? Riantsara ny anarany. Hein? Anarana mitovy sa? Aa, tsy anarana mitovy izany ka! Raha azoko tsara izany dia. Ie, azonao tsara. Ianao re ilay tiako ho tenenina e! Hein? Izaho e? Ie, Efa ela aho nitia anao, hatramin'ny voalohany nahitako anao, saingy tsikaritro fa toa mbola tsy amin'izany mihitsy ianao dia koboniko anao samirery teniko. Tsy nampoiziko. Dia za tambanivohitra kely ity ve? Soa mba diso feteva kosa ny fitiavanao ka. Tsia, tena ianao ko. Tampoka be amiko izany. Eny e. Azoko tsara ka! Saingy vonona ny hiandry ny fahavononanao. Izany ve? Ka aleo ary aloha mba handinika kely aho e! Ny anao koa moa ity efa vady mihitsy ka tampoka be. Ka raha manaiky ahy ianao dia vonona anie aho ny hampiakatra anao fa tsy hoe sanatria hilalao ny fitiavanao e! Eny ary e! Efa henoko izay fa aleo aloha handinika tsara. Izay fa mivily eo ta dokotera a! Mandra-pihaona ianao! Tsy aleo ve ateriko sa. Tsy maninona re fa aleo amin'izao e! Amin'ny manaraka! Zay a! Velomy Dokotera Vonjy! Ary izao vao azoko ilay resak'i Radoko tamiko iny a! Nisehoan'ilay hoe lolo iny koa izy izany. Dia hoe mipetraka ato amiko mihitsy hono ikala. Hum! Tranoko ity ko ialako nozololo tsy manan-kialofana rehetra izao. Adala! Fa ny loza dia hoe eto akaikin'ity trano ity mihitsy hono ilay fasana nirotra. Mety hoe izay izany no mampanangatra an'ikala. Iza moa no nahalala hoe nisy an'izany fasana izany teto akaiky teto? Sa nahafantatra ihany ry zalahy nanao ny trano fa tsy niteny tamiko fotsiny e? Soa ihany aloha fa nisy an'iny ody nomen'i Kiaky Ranoko iny e! Fy! Avelao any izany fa aleo ny torimaso no asiana olona ry Kialaniry a! Fa toa tsy mbola mahita tory foana tokoa aloha za e! Nefa rangahy efa mba nasiana toaka kely teo nanalana havizanana dia mba hoe hatory be fotsiny. Odrey! F'inona koa izany varavarana misokatra moramora any ambany any izany? Sa notsofin'ny rivotra? Nefa varavarana amidy ve dia ho tsofin'ny rivotra? Aa! Tena hafahafa izao ka! Hum! Aleo tonga dia hidinako any ambany any mihitsy. Ndry! Ary toa mitanatana be ange izany varavarambe izany e! Mety hadinoko angamba ny nanidy varavarana teo. Za koa moa maika nisotro an'ilay ambina toaka teo. Aleo hiakatra hatory amin'izay ka. Mama a! Inona koa izany? Toa maheno feon-jaza mitomany indray ange izaho izany e! Sady misy feo mandrotsirotsy azy. Fa, fa iza izany e? A? Iza ahoana fa izay mianaka ihany e! Tena tsy manonofy aho fa tena izany indray ilay zavatra. Fa ahoana ary e? Fa angaha moa tokony mbola ho tafiditra ato indray izany? Nefa efa nandevenana ody lolo ny tokonam-baravarana. Ary toa mipararetra e! F'inona anefa no tediavinao e? Mifona re e! Mifona? Tsisy mifonafona zany ry kala a! Fa iza koa nefa ndry e? A! Misehoa raha tena vehivavy fa tsy mampatahotra fotsiny eo e! Ahay! Ty ary izay mianaka. A! Ary toa i. Ie! Za mihitsy ty! Tadidy? Tena irindra marina ity! Ilay tovovavy niteraka tao amiko taona lasa vitsivitsy izay. Mino kosa aho fa tadidinao Rasazy a! Noho ny tandrevaka sy tsy fanaovanao ny asanao tsara dia maty tao aminao izay mianaka. Aa! Tsisy namono an-dry izany ange e! Ndry no te ho saro-piterahana any. Hay mbola mahay vava ihany e! Marary kosa akia izany ry Indra! Tsy maharary noho ny hirifiry nahazo anay mianaka izany e! Mifola akia ry Indra! Mifona e! Ary toa mitomany ry Tony e! Mifona ho ahy e! Ikala mihitsy ilay tonga tamin'ny fitenenana hoe tonga tsy nantsoina nasesiky ny razana, nasesi-doza! Ah! Tsy azoko! Tsy vitan'ny hoe nilalaovin'i-ndry ny ainay mianaka fony fahavelona. Izao koa ny fasanay sy ny tokotaninay nananganan-dry trano. Ka inona anefa no tediavin-dry e a? Mialà tato dia vita e! Raha mbola mikiry ato ndry dia taperiko ny ain-dry! Mifona akia a! Dia ho aiza ary za e a? Tsy misy idiranay mianaka izany e! Andray. Mba ny trano ary no nalainay amin-dry fa tsy ny ain-driko. Zay fa lasa zay! Rindra. Ray andro no azonay mianaka omena an-dry a! Andray! Rindra! Rindra! Dia ho aiza aho izany e? Ah! Tranoko ange ity e! Ah! Ah! Kay! Marary izany ny lohako! Mama! Mama! Kay! Izaho an tsy hiala ato izany e! Tranoko ity ee! Anà tiako miala tena rindra! Tena mandeha! Miala hoa fa aza manalokaloka eo! Rehefa maty ry ty dia maty fa tsisy hoe mbola miady trano amin'ny velona izany a! Lolo adala! Dokotera, mi-delire be indray ange izy izany e! Eny tokoa a! Aoe! Aoe, jereko azy azafady. Aleo mba mivoaka kely angamba aloha nareo mianaka ry Antsara sy Président a! Eny ary e! Ndao aloha izany hivoaka tsika ry Antsara. Fa ahoana tsara hoe Président no nahavoa azy? Tena tsy dia mbola mazava amiko tsara anaka fa fiarahamonina teo amin'ny manodidina no naheno korontana tao tamin'ny alina. Miresaka amin'ny olona hono izy, tena miady mihitsy ary hono e! Nefa ireo olona nanarangarana teo amin'ny tranony tsy nahita n'iza n'iza akory. Ny trano mihidy avy any anatiny, tsy hitan'ny fokonolona izay natao fa dia niandry teo ivelany. Ny tranon-dRasazy koa moa ireny trano moderina ireny ka tsy hita izay hamakiana azy avy aty ivelany. Izany ve Président? Dia mety ho inona hono raha izany no nahazo azy tao ka? Araka ny nazavain'i Tsiaky Ranoko dia hoe angatra hono ilay nifamaly sy niady taminy tao e! Angatra? Eeh! Ny tena marina? Efa fantapantatro ihany ilay izy ka izay no nahatonga ahy nandefa azy tany amin'i Kiakiranoko. Efa nanantona ahy ihany mantsy Rasazy nitantara an'io tranga hafahafa io. Kanefa tsisy inona afaka nataoko moa. Raha azoko tsara ange izany dia tena hoe manankatra io trano io e! Izay indrindra. Eny dokotera fa aleo aloha anontaniana e! Eh, ka efa nanahoana izy tao dokotera? Eny tokoa. Tena tsisy hevitra intsony ny hiverenan'ny sainy. Tena lasa adala tanteraka izy e! Izao ihany koa vao mazava amiko ny tantara rehetra. Hay izany moa ity rindra mianaka napetranoako ity ka efa maty? Fa angaha efa nisehony koa ianao ka? Eny tokoa! Ee. Andraso ange fa ho tantaraiko anareo ny fomba nahitako azy voalohany. Dia izay izay reto a! Ny tena marina koa dia nasesi-doza Rasazy e! Fa ahoana no mahatonga anao miteny an'izany Président? Voalohany aloha, Tsy mba nanadihady akory izy vao nividy an'ilay tany. Faharoa, nanangana trano koa izy dia tsy mba nanatona mpahay fomba gasy sy rony mpanandro rony. Vatany vao azo ilay tany dia nofefeny. Maçon avy hatrany no nalainy dia nanamboatra trano izy. Ka izany rehetra izany no tsy nahafantarany fa misy fasana niritra ange teo an-tokotaniny e! Zany ve Président? Zany e! Rehefa manao zavatra, aleo mba manadihady ihany aloha, na manatona an'irony mpahay fomba irony. Amin'izao mantsy toa hamaivanin'ny olona ireny ka lasa miditra angano tsy fidiny. Aleo aloha hivily kely ato amin'ny rasazy ato aloha i Pikely dia avy eo mody fa tsy. Ody e! Ody akia rasazy a! Ozy, ary toa misokatra moramora ange ilay varavarana izany e! Sa rasazy izany mamono trano izany? Aleo tonga dia miditra ka. Aiza izay olona ô? Aiza ô? Manda ihany nge ty e! Oadray marina. Tonga soa ato aminay mianaka lesy Manda a! Mama, vonjeo! Fa inona indray ary no nahatonga ahy niditra tato e? Nasesi-doza indray aho ty ah! Vonjeo e! Vonjeo! Nasesi-doza. Nosoratan'i I I Mika na Rabetsy. Novelomin'i Anjariliva. Lanto. Salohy. Niaraka tamin'i Arliva. Le Mec. Ary Tahiana Nantenaina. Roland Ramanantsoa no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa.